Iza moa azafady? Ah, président ny association des entraîneurs de football de zone sud-ouest. Ah oui, ok président. Inona moa zany zao le atelier-nao de Thème-nay ato amin'ny atelier numéro 2 zany de tir de précision. Tir de précision. Inona moa ny ilana ny tir de précision amin'ny baolina kitra? Ny ilana an'le tir de précision zany mba ahafantaran'ny ankizy tsara hoe ny préciser an'le but rehefa manao tir zany. Manao tir. De zay no mampatonga an'le izy atao but kely aloha amin'ny voalohany. Préciser le précision. De mila ampahafantarina an'ireo ankizy ireo tsara zany ny atao hoe préparation de tir alohan'ny andakany baoly zany hoe atorona tsara hoe zao le position rehefa hanao hoe tir. Tir izy. De misy karazany roa le tir de précision. Inona io? Intérieur du pied na extérieur du pied. Extérieur du pied. De amiana azy daholo zay Amiana azy technique de daholo base zany zay a. technique de base. Inona moa ty atao hoe grassroots ty? Grassroots ty zany. Grassroots ampoule football centre Europe zany anaovantsika quatrième édition. Ndao arana hijerevantsika anaovan'ny Ndao ary tsika. lalao anazy. Ao a. Tsara le préparation tsika. Tir de précision. Tir de précision ny fototry ny fahafatesana baolina any anaty but. Zay. Mbola ankizy kely mihitsy. Hay, efa lehibe iny. Ankizy kely mihitsy izy.